bonne année. Nouvelle année, nouvel arrivage chez Baolei. Baolei vous présente Viva Ivan. Filan kevchen ministra faran tina butshoj. Efa ikatuna ni pizin tetezamit, uan ni faifana panatanterak. Fana fiana tin nansan, tukachan tel nu injai futafke al. Vivav malagasi fa pul numbula tarek tsefa mudian koet, na kamarun izrewanef mitaizakil. Aonan fumba anairanan sen nyakiz pianaj, taurin ni feti. Tor marki avam na panabe, efa na pianaj anandicha ni fitom timapul ton. Anivelan, ifan jute anan fa azunan fanapin avam ni ONU an Centrafrik. Ankafalina tanteraka no irsonay hado tokatranao amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao manatra ny araba ho antsika rehetra no manasanao anaraka ny fampalalam-baovao antsika hatramin'ny farantsy ny tranga mpiaramonina no anomboantsika izao fotoana izao ny refitra indray ny grenade al tetsy amin'ny tobo da santsy total mandrimena andoharany fotsy tsy nisy ny ainana foy saingy miororo amin'ny fandriam-pahalema ny mponina eny amin'ny manodidina fanadidiana eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Tokony tamin'ny valora latsaka fifan'ny alina teo, teto amin'ity tobo da santsy mandrimena andoharany fotsy ity, nirefitra ny grenade. Mbola nisy taxi be nanao gasoil teto, nanao gasoil teto ny taxi be a, dia vitany anazy a dia nifindra tetsy izy nanisa vola. Dia nisy zavatra ohatrany pitika izany avaly dia ohatra mbola nanjelanjelatra ilay izy fa tsy tonga dia mipoaka teo. Ohatra mbola nanjelanjelatra, dia gaga be eo indray inona koa dia avy hoe tapitapaka teo dia mipoaka amin'izay ilay izy. Ny fitaratra taxi be io no vaky vokatra izay, ankoatra ireto fahasimbana madinika nahazo ity tobo da santsy ity. Tsy nisy nanampo ity asa ratsy ity ny mpiasa teto, ny fipohana mafy no nahatorakovitra ny rehetra. Le izy a, zavatra tsy nampoizina mihitsy izany le izy. Dia raha ohatra koa izany ohatrany hoe lonilony a, tsy dia hitako loatra hatramin'izay nitazomana ihan'ity izany, tsy dia mbola nisy hoe olona ny famaly taminay na ohatran'izany. Fa dia zavatra tena hoe tsy nampoizina le izy. Dia vao sambany koa izany ilay izy, sambany teto aminay izany. Tsy maintsy hametraka plainte fa mbola tsy nanao aloha izay fa vao anao. Misokatra ara-dalàna izay fa ny hoe ny amin'ny alina angamba izay ihany tsy mivarotra amin'ny alina be intsony fa miezaka hidy aloha. Ireto no potika sisa tavela tamin'io grenade iray nisy nanipio. Grenade offensive na mahery vaika, saika niteradoza teto andoharany fotsy raha ratsy fitontona. Ny mponina ity izay manomboka mandry tsy lavo loha. Mety tsy hijanona amin'izay ihany fa mety hitohy. Satria fa fiverana azy aloha sahala amin'ny hoe actana fa intimidation fampitahorana zany. Eviteko izany ny hoe andeha amina toerana feno olona sinama satria tsy fantatra izay eritreritr'ilay olona manao an'ilay izy. Tamin'izay mihitsy ny efa mitaintaina ny olona amin'ilay hitanao ilay fandrombahana sy ny karazany. Ho avy indray ilay mpampiororo sy ny karazany angamba fa azahoaka azy. Tsy nisy ny naratrana ny ainana foy. Mitohitoy ny mahazatra ny asa eto amin'n'ity tobo da santsy ity. Efa manomboka ny fanadiadiana ny bourgade nandoharany fotsy. Eo amin'ny pejin'ny politika kosa fanongana mpanjakana, misy sa tsy efa nandray ny andraikiny nefa ny fibaikoana ambony ny fitandrona ny filaminana ny lanilaza azy izy ireo fa tsy vao izao no nisy ny resaka mandeha toy izay nandritra ny tetezamita fanongana mpanjakana izay vohizina mba tsy siny ny filaminana. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel hatrany. Gazety vitsivitsy mpivoaka isan'andro no namoaka androany ny fikasana anongam-panjakana. Taterin'izy ireo ny fisiana fivoriana miafina andraisana miaramila anjara tarihina manamboninahitra ambony. Ny sasany kosa namoaka fanambarana nataona manamboninahitra milaza ny fahavononan'izy ireo andray andraikitra. Misy anarana fantatra ary efa mandeha ny fanadihadiana. Manainao antsika an'izany hoe resaka coup d'état izany fa misy mivoy mahana korotanana. Ka eo zahay moa na izany na tsy izany tsy maintsy mijery akaiky zavatra mikasika an'ireny zavatra ireny. Dia efa nomena ny état-major sy ny commandant gendarmerie ny fepetra rehetra mikasika azy. Ny maraina teo ny aona tamin'ny filohan'ny tetezamita ny ministry ny foloalindasy ny sekretera mpanjakana misana ny gendarmerie am-pirenena.
fotoana lava ny fiaonana saingy nilaza ny ministry ny foloalindahy fa zavatra hafa ny fiaonana. Nokipihina fa tsy vaozao no nisy resaka fanonganana ary ny fanajiadiana misokatra dia miainga amin'ny resaka voamarina. Raha ohatra misy tsaotsao ohatra an'izay a tsy azo apetraka fotsiny amin'izao fa voatony misy anaran'olona voatonotonona moa ireny zavatra ireny dia arahana hoe marina sa tsy marina. Fa tsy misy azo tsy azo atao ihany koa ny tonga dia mandraika fipetra ratsy mamaro. Na eo aza ny fanajiadiana mandeha nanipika ny ministra tompona andraikitra fa misy mivo ihany koa ny resaka toy izao mba tsy hisian'ny filaminana eto amintsika. Mamarana ny teteza mity isika izao androany teny Ambotsiroatra no filankevitry ny ministra farany sy nandritra ity fotoana ny teteza mity ity. Tonga avokoa ireo ministry ny governementa rehetra fotoana ny arabana ny filohan'ny teteza mity na tratra ny taona vaovao ihany koa. Teny Ambotsiroatra mamboaka fetraniana sy Yves Chanel. Fifandraisan-tanana farany mandritra ny filankevitry ny ministra teo amin'ny governementa sy ny filohan'ny teteza mity. Niavaka ity andro ny alarobia ity, filankevitry ny ministra farany sy ny arabanin'ny governementa ny filoha na tratra ny taona. Ka dia tonga izahay miarahabanao, mirary soa indrindra, aingeleka ny taom-baovao 2024 dia ho taona zina ho an'ny firenentsika. Hitondra fahasalamana mba hahafahanao manatanteraka ny atetinao andriamatoa prezidanta. Hitondra hery sy tanjaka ary aingeneka izay rehetra atao dia ho tanteraka amin'ny tsara indrindra avokoa. Ankoatran'izay moa ho an'ny tanindrazantsika dia mirary koa raha mirary ity taona ity hitondra soa sy fandrosoana ho an'ny tanindrazana, ho an'ny malagasy rehetrarehetra. Ho an'ny fahefanam-panatanteraka, rosony ity tsy ho ely intsony dia hikatona ny bokyny teteza mita teto Madagasikara. Tsy mora niarahan'ny tantana, imbetsaka na natetika tsy nitovy ny fomba firesaka, tratra ihany anefa ny tanjona vita ny fifidianana. Ny teniko moa dia tsotra amin'ny mpiara-miasa, mpiara-mitantana amintsika nandritra an'izao teteza mita izao dia hita fananjaka ny fankatiavana na dia misy aza ny hevitra tsy mitovy itsindraindray. Ka zany no nafahantsika zay isaorantsika n'Andriamanitra lehibe namarana ny taona iny zay anisan'ny hoe nisy tanjona lehibe napetrantsika dia hoe ny fanatanterahana miaraka ny fifidianana tsy misy romoromy ary indrindra tsy siminy hoe sanatria ny vava hoe ny malagasy a dia miady a na ny famonoa teto atoeran-tsava lehibe mihitsy zany ary dingana lehibe zay ataontsika satria tsika atao anatin'ny governementa zao no niaraka namolavola niaraka nametraka an'izany fanambo zany a ary tsirehareantsika eto amin'ny governementa ihany a fa azo lazaina mihitsy hoe reharehan'ny Madagasikara ray manontolo a raha hoe fivoahana amin'ny krizy a no horesana. Ny CES no hoany sisandrasana dia hivalatra ny teteza mita. Tsy ho tahaka ny isan-taona ny filoha vaovao ny repoblika fahaefatra no ifampiaraba amin'ireo andrim-panjakana. Tokony ataontsika ny fiarahamonina, fiarahabana tratra ny taona araka ny mahazatra ka rehefa natao ny dinika dia hoe tsaratsara tokoa rehefa nanapa-kevitra tenako hoe raha tsy efa anapa-kevitra efa andray amoaka ny vokatra ofisialy zany zay hoe sa dia alao izay filoham-pirenena vaovao a no miraro soa ny voaka malagasy a mametraka ny programa zay fafomba fahafantarana anazy amin'ny tondrana amin'ity firenena ity a amin'izany fifirariana sy fiarabana tratra ny taona zany. Raha nihita tety Ambotsiroatra milamin-tsaina ny fahefanam-panatanteraka ny teteza mita, filaminan-tsaina izay eo ampiandrasana ny didy momba ny fifidianana avoaka ny CES. Fa namoaka fanambarana ny FFKM fa ampiona ny kandidat Jotonta Erajaonary Mampiana sy Jean-Louis Robinson izany dia ivelany famoahan'ny CES ny vokam-pifitianana.
Eu am nizei la fani politica izaian și manau izai uafa ni ankulafra valmanan entna amarinan ni futkevcha izurun izreu. Fanta cha fanande tan ni Namibi, ni onatam ni troika ni sadek ni fluteu alu ni tonja izreu voala za fa profum vengen. Fanis ni fangalaran nandrita ni fiftianan anutanteran ni ropul de sombrateu. Omaly ihany koa dia nanao fanambarana ireo lanratsiraka avy amin'ny MTS fa tsy olana amin'ny andray nitoeran'ny Prime Ministra amin'ny Repoblika fahefatra vonina hatrany aho hoy izy ary tokony hitondra ny anjarabriky ny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Nanararoatra ny arahaba ny kandida Era-Jaonarimampiana ihany koa izy nandritra izany fotoana izany. Eo amin'ny trangam-piarahamonina iverenantsika andian-jiolahy mpanafika eto Antananarivo no ravan'ny polisy pirenena. Fanafiana mitam-piadiana no alalan'ny mpitandro ny filaminana azy ireo, tanora eritreriny ary ny fiaviany ivelan'ny faritra Analamanga. Fanadihadiany ary misy arakotobe. Fisafonina tsotra fanaon'ny polisy no nahasaronana ny bande des cinq alina. Teny amin'ny trano dimy manodidina nanosy be no saron'izy ireo teo ampanomalana fanafihana. Tratra niaraka tamin'izay ihany koa ireo fitaovam-piadiana fanafihana. Ity farany izay fanaon'ireto jiolahy ireto amin'ny toerana mafampana eto andrenivohitra. Ireto izany le mpangalatra ny ty ambany aty amin'ny toerana Andavamamba, Manosy be a, iny angarangarana iny a, atiana tonga atsy atiana anaty hazo aty sy ny toerana iva aty Befoloha Ambodirano Manosy patsana iny. Fikambanan'ny jiolahy fanafihana amin'ny tampiadiana no vesatra anenjehana azy dimy rahalahy. Raika amby roapolo ka hatramin'ny dimy amby roapolo no taonan'izy ireo. Tsy misarotava rehefa manafika ary fantatry ny olona. Avy amin'ny toerana lavitra ny renivohitra kosa no fiaviany. Zalahy reto zany dia aolona avy any a Faratsio izy reto. Eo amin'ny raika amby roapolo taona ny kely indrindra dia dimy amby roapolo taona ny lehibe. Araka ny ranosenomay efa azonay a dia misy an'le hoe misy lavabe foana ilay izy ny fitantaran'ny olona zany hoe misy lavabe dia ao le lavabe anankiray zany. Nandalo fampanoavana androany ireo jiolahy voasambotra ary atolotra ny fitsarana raompitso. Fa mbola eo amin'izay trangam-piarahamonina sy tsy fandriam-pahalemana izay trano telo no indray voatafika androany tamin'ny faritra ny Nanisana jiolahy izay mirongo basy fitaovam-piadiana maranitra ary baraminina. Ity faritra ny Nanisana ity izay efa nahitana fiainana ny asan-jiolahy tao ao mamboaka fetrany ihany. Jiolahy endano indray niditra ny iray tamin'ireo tokantrano ireo androany maraina tokony ho tamin'iray ora. Mpanao asa tanana ity tokantrano ity ary teo ampamitana ireo asa izy ireo no nidiran'ireo jiolahy ireo tampoka. Ankoatra ny entana isan-karazany, volan'ny tapitra isany no lasan'izy ireo. Ireo efa voambana basy antsy no hita masika Zanamantsiaro dia tsy afaka nanota fa teniteny fotsera volany tetiavinareo. Izay tsy manam-bola firy fa misy vola ohatran'izao misy vola 2 milion ao. Ao anaty poketra koa vola matiko tany amin'ny roa andro telo andro tany dia izay alaina fa izay tsy manam-bola ankoatran'izay. Tsy nionona tamin'izay efa azo ny anefa ireo olon-dratsy fa saika mbola hanoy ihany ny asa ratsiny tamin'ireo trano manodidina. Ity vehivavy niara-mbony ity no noterenaizy ireo hitaridalana azy ireo tamin'izany. Izay dia nalainy a dia ozy izy hoe andao izy ianao midina aty aza ozy mivola dia hoe tsy manam-bola dia nitany taritany anaketo. Dia ty vavahady ity moa nidy dia hoe aiza amireo trano be ireo izy manam-bola eto andao ianao izy mandondona any. Dia izay no nitenenny anahako izany. Dia nivoatra iny adiadiny kapohamolona mosika tamin'izay. Dia izay nitenenny anahy hoe andao izy ianao dia domodomo ireo dia forceny a dia ty vavahady ity moa tsy nety mivoa. Dia nisy olona namotra any tetsy izany dia tonga dia ozy izy zalahy hoe ory zalahy misy mamotra any izany tonga dia. Ankoatra ity tokantrano ity, tokantrano roa hafa tsy lavitra ny biraoboky tany eto Nanisana no notetezin'ny jiolahy alina ihany. Hiatrehana ny fandrahonan'ireo jiolahy ireo, anamafy ny fitandroana fahalemana miaraka amin'ny andramasim-pokon'olona sy mpitandro filaminana ny fokontany. Izay aloha rehefa manana andramasim-pokon'olona ihany fa ohatrany natorotoro kely dia ohatrany anay taitra an'la izy indray zany izay zao ny raisinay izao zany dia sady ametraka fitarainana polisy a araka reto efa taratasy tongo reto zany dia efa ampahafantatra ny polisy koa zany hoe anamafimafy la ronde tondry zareo zany ity amin'ny tanàna ity fa
ohatrany miverina indray zany le izy nefa ohatrany efa nangingina teo zany le izy de ohatrany tampoka be le fahatongavatrareo tamin'ny alina fa tokantrano telo no nasisiny tamin'ny alina. Tao anatin'ny taona vidy izay nanjaro iray amin'ireo fokontany hiaran'ny fanafihan'jiolany matetika sy misesisesy ny etonanjany. Ao ariany ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto no hitondrana aminao ho ny fiakaran'ny vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro. Fanadihadiana tamina mpanao mofo iray, eo ihany koa ny asan'ny sampana mpamonjy vonina amin'ny fandravana ny trano, atahorana irodana amin'izao fotoam-pahavaratra izao ary ireo maresaka iraisan'ny firenena. Rehefa avy eo andrehary. Tafaverina tao anatin'ny Viva Evenement, vehivavy malagasy 40 isa mahery miasa ny koetiny no tsy manana fahafahana amin'izao, voafonja any an-toerana ary miaina ao anatin'ny fijaliana miaraka amin'ny zazakely na koa mbola tovavy. Neona tamin'ny iray tamin'izy ireo izahay Yves Janel naka ny sary. Ny 15 novambra 2020 no niala teto Madagasikara hiasan'ny koety Noeline. Hitady vola no antondihany, ny fanitranony ray aman-dreny tsy afaka ny anoana azy amin'ny fianarana no antony nanosika azy hisafidy io lalana io. Tsy araka ny nilazany agence de placement taminy anefa ny zavatra ny ainany. Efa teo amin'ny efapolana teo kipo voafantatra hoe bevoka de nasarovina atao ampatroako de niteny anazy aho, zany teny anazy hoe bevoka de avy eo izy niteny anahy hoe miasa foana ianao izy na bevoka arany satria vola be nangalako anao tany amin'ny agence. De niasa foana zany nandritra niasa dimy volana de teraka de kambana ny zanako de tsy azo ny anankiray de rehefa afaka deux semaine a de ny polisy naka natao amin'ny hôpitaly de tampoka be taminahy ley hoe niditra prison a miaraka amin'ny zanako. Za tsisy nonoko satria za tsy nampinono de ny zanako mijaly be amin'ny biberon a de tsy ampy anazy nefa le biberon hoaniny a indraindray raha mafana fotsiny izy dakely raha mafana le envese misy mafana sy mangatsika. Ny tsy fahazona ny zanany iray noho ny fijaliana nahazo azy, ny tsy fahazona ny karama tao anatin'ny dimy volana ny asany, ireo ny fijaliana ny aina ny Noelina tany koety. Efa tambazotra iray mihitsy ny fanondranana ny vehivavy malagasy hiasany amin'ny firenena arabo amin'izao. Nandalo fizahanana visite medikala i Noelina ny alohany ny angany, saingy nilaza ny tsy nahita ny zaza tao an-kibony ny dokotera. Nalaza ty efa nanao visite tatỳ Madagasikara efa nanao visite de tsy de négative daholo zany le izy de tsy fantatra hoe bevoka za koa tsy nafantatra hoe bevoka ny hôtel des enfants tery atsary lalàna hôpital de négative daholo izy natao négative daholo zany rehetrarehetra nalaina raha teto za de volana melohan'ny iangana tapa-bolana amelohan'ny aingako teto Madagasikara natao visita. Famarotana vehivavy malagasy tsotra izao ary antsokosoko no andikan'ny SPDTS izao tranga izao ka hiantsony ny fitondrana andrainy andraikiny. Mila manao ezaka be dia be mihitsy ny Madagasikara ka ny anany zavatra teneniko dia izao engany ny fitondrana izay hitondra manaraka eo andray fepetra faran'izay aingana dia aingana ary ampody an'ireo ankizy ireo a amin'ny fomba aingana dia aingana satria tsisy mihitsy ny hahafahan'ilay ankizy mody satria tsy any amin'ny papier. Na de telefona etsona zany atao hoe charge d'affaire zay tsy ary hita masondreo ankizy ireo any Arabia Saodita nefa ny ankizy any koa eto ohatra na izy ao Arabia Saodita ary tsy hitany ankizy a ahoana hoy ny hahafahan'ilay ankizy mody. Mbola mahery ny 40 eo ny vehivavy malagasy voafonja ny koety amin'izao, tsy manao ny asa izay antony ny alany teto, tsy manana taratasy ny ankamaroana izy ireo, miady irery, tsy manam-bola ahafahana miverina eto an-tanindrazana. Vaovao momba ny toetr'andro kosa efa any amin'ny 300 kilometatra atsinanan'ny Morondava no misy ilay rahona matevina nitondra orana tany amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosinjy. Araka izany tokony efa isava ny andro ratsy eto amintsika na izany mbola mitombony isan'ireo trabohina any Morondava amin'ny herinandro avy io anefa atahorana sady ny mety sy ny andro ratsy hafa indray avy any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosinjy kosa. Fa dingana maro no tsy maintsy arahana amin'ny fandravana trano ilana ny fidirana an-tsehatra ny sampana mpamonjy vohina
Aceto, nanumka ni fiandoany taona hatrano dimy teto andrenivohitra no nanaovana ity sampana ity fitsiriana ka fantatra fa mivavaha ary mila arodana mitovy amin'ny afenganana mpiasa amin'ny famonoanafo ny fomba fiasa amin'ny famonjena vohina amin'ny fandravana trano Hena Muriel sy Yves Janel. Tahaka ny amin'ny famonjena famonoana fiana no fomba fiasan'ny mpamonjy vohana amin'ny fandridanana trano ahina mety andratra olona na animba fananan'olona. Fito ny isan'ny vatan-dehilahy ao anatin'ny fiara, fiara hafa mihitsy, fitaovana hafa mihitsy ihany koa no ampiasainy amin'ny fandridanana trano. Fiara efa voatokana ihany koa izany no entina hoe trano mendrera dia efa hafa izay efa feno fitaovana. Ny resaka afo dia hafa ihany koa izay efa feno fitaovana. Ireto izao misy ny fitaovana ny tady isitomana ny rindrina izany izay atahorana fa mbola hianjera amin'ny manodidina. Dia ihany koa izany misy ny découpage anapahana an'ireny le grille de protection ireny raha ohatra ka manelingelina ny amoahana an'ilay olona. Dia ao moa izany misy ny karazana baramina, barpinsa, sinisisa ihany koa raha misy koa. Nanomboka ny farany taona teo hatramin'ny androany, dimy ny isan-trano ny vava nanomezan'ny sampana mpamonjoana fampitandremana. Misy amin'ireo tompon-trano no tsy manaiky ny androtanana ny trano. Nilatsaka ny orana izao tao ao asa nanomboka tamin'ny farafarany taona. Natratra sady tany amin'ny dimy tany izany izao no trano ny vava izay niandehananay teny an-toerana. Ary namena avertissement avy hatrany ny tompony anala ny fepetra raisinay moa izany dia manao angazomaz zany le tompony. Manome iny izany raisinay ataona eto anivonay ihany eto aminay eto amin'ny tranony eto aminay mba hazahoanay mba miala raha sanatri misy n'izany ny zavatra mitranga hoe efa nandray andraiky tsy izay fa le tompony mahitsiny tsy. Telo nisan'ny olona namony ainy nirodanany trano atreto. Ny tanànana ankady fotsiny no tena nahazoan'ny sampana mpamonjivoana fitarianana maro mombana trano mivava atahorana ianjera. Saika trano efa antitra fa navaozina taty aoriana ny ankamaroan'ireo trano eny amin'n'ity faritra ity. Fa vaovao mifandraika amin'ny toetrandro atrany any Etazonia ny atsika mamiry firiana aloha ny tena mbola vaovao mafana atsika izay tsy mbola fahita tao anatin'ny zato taona. Amina tanàna sasany latsaka ny 5-30 degre ambany ny ohatra ny atsika miantso amin'ny famelona ny mpitondra amerikana. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana kosa ity herinandro ity no fidirana amin'ny tena fianarana ho an'ny ankizy mpianatra telo volana faharoa izay tena ozatry ny fianarana saingy mbola hita ho tavelany amin'ny fety ny sain'ny ankizy. Inona ary ny fomba anairana ny sain'ny ankizy? Tampianatra efa nampianatra nandritra ny 7-50 taona no ny fampizara tamin'ny mpanao gazetinay ny fomba atao. Mamboaka fetranena eo amin'ny sarin'ny Yves Janel. Latsaka fahefa ny amin'ny folora miomana ny hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fampianarana ireto ankizy madinika reto. Mialoha izay anefa iraraina fihetsika fanentanana sy fanairana ny sain'ny mpianatra mialohan'ny anomboana ny lesona manaraka. Lohan'ny anomboana an'ilay fianarana mihitsy aloha dia tsy maintsy atao ny etsehany ilay ankizy, ampiasaina ny tanany, ampiasaina ny sofiny, ampiasaina ny rehetrarehetra, fa tsy maintsy ampiasaina aloha raha izay no vavaka manomboka amin'ny lesona tiana ho atao. Vita ny fanairan-tsaina, raikitra avy hatrany ny lesona tan-dakilasy. Eto,
tsy ambaratelo hafa ny Paulina ny feo avo. Feo avo mbola anaiterana trano ny sain'ny mpianatra. Manampizay ny kisarisary atao eto amin'ny solaitra be. Tanay mihitsy zany fa nansoratra nanina dia mila dia manao petite révision kely zay a. Fa zany tsy midika tonga dia manao ny leçon satria rattrapena ny tsy maintsy atao ny leçon zany a. Ditanao l'école zao no thème ny leçonnay a dia mahafinaritra azy a dia hitanao sary ny aingana aloha mba hampiheveny lakiza fa tsy tonga anao tsy anao hoe tsika zao dia hianatra ny sekoly aiza ny sekolinareo a fa tsy maintsy manao sary aloha anao a mba hitaritana ny sain'ny lakiza ena mba heveheny lakiza dia tonga dia vetivety azo ny lesona fa raha io no atao fotsiny hoe iza anara sekolinareo inona ny ao tsy mazava aminy a fa miainga amin'ny sary aloha zany fanazavana dia mba heveheny lakiza amin'izay. Fito amin'ny 50 taona nampianarana tsy manavao amin'ny Paulina intsony ny fanaterana ny mpianatra aorian'ny fialan-tsasatra tahaka izao. Misy miaokaiky ny sekoly. Eo amin'ny pejin'ny sosialy mitohy atranty ny asa famerenana ny lanja ny tanàna n'Antananarivo renivohitra anisany ny fanadiovana ireo tatatra mamakivaky ny tanàna izay tanterahan'ny ampipaha tsikaritra ihany koa fa efa miamiaina ireo fako miparitaka eny amin'ny renidaba fanaripako isan-karazany ireny. Fa miakabidy ny ankamaroan'ireo entana ilaina amin'ny andavanandro amin'izao hisan'izany ny menaka sy ny siramamy eny fa na ny koba izay fanao mofogasy sahirana noho izay ny mpivarotra mampiasa ireo mikajy ny tombarotra fanadidiny amin'ny sarin'ny Ivjanel. Isaky ny telo andro sisa vao manangona ny entana ilaina amin'ny asan'ny andavanandro i Dominika koba miaraka amin'ny menaka ary ny siramamy. Tao anatin'ny iray volana sikariny fa niakatra avokoa ny vidin'ireo akora ilainy amin'ny fanaovana mofo ireo. Menaka moa zany dia tena misy fiakarany 500 isaky ny litre dia ny koba misy fiakarany 500 isaky ny kilo. Vokany sahirana izy eto ampototry ny fatana. Ahoana no atao hitazonana ny tombarotra ary tsy anarinany mpanjifa? Zany a no fiakarany vidin'entana tena kely zany no fatrany a rehefa atao ato anatin'ny tavy mofo. Tahina kely zany ny fatrany. Anetsika ny fisorotany le menaka siramamy koba. Satria vidiny tsy miova. Vidiny tsy miova tsy maintsy 50 sy arivo a karavakarina dia tsisy mpanjifa. Sikaritry ny mpanjifa nefa ny fiainany io fatra io. Antony mampiaina azy ireo eto amin'ny tsenan'i Dominika. Fiainan'ny mpanjifa midika ho fiainan'ny tombarotra raisina. Ny ainana aloha zany tsy dia hitantsony loha dia tena ainana hoe le volam-bao ampirinina anaty batin-drakitra kely fa rehefa mahazo ary dia loka dia mahazy avy hitan'io an-tranon'olona zany ny eritreretina aloha amin'izao. Tao volao ampirinina aloha tsy antsony loha ny eritreritra. Tokony mba hoe isy 5 arivo anay zany hijanonao hoe isak'arivo e. Nefa zao lasa tsy dia misy ohatra hoe 2 arivo zany no ofisa. Eny araka ny tenenika hoe mba mahazo vary, loka, kely. Dia ny fantanin'olona zany tsy maintsy demerdena isak'ariva ampidirina anaty batin-drakitra kely hoe zao vola tsofokany isan'andro. Fianakaviana hiaran'ny fahasahiranana voalohany amin'ny fiakaran'ny vintinentana ilaina amin'ny andavanandro araka izany ny fianakaviana mivelona amin'ny fanaovana mofo tahaka izao. Izy ireo izay manangona 20 ariary betsaka indrindra isaky ny mofo lafo. Eo amin'ny lafin'ny kolontsaina kosa indray ndaosin'ny fahafatesana teo amin'ny 8 taonany i Ratovindrandrahona Liantsoa na Itsoly nafantarana azy nitarika STF izay namoaka iry mifandamory tamin'ny taona 2050 isan'ireo niara-niasa taminy akaiky Risilo Ombolatiana Ritovidray mpamokatra horonantsary ho an'ireo mpanakanto ihany koa no tena nampalaza azy ity hitantsika amin'ny sary ity moa Itsilo izy izay ndaosin'ny fahafatesana teny Andraharo ny fampisehoana farany nataony ny volana jona 2020 niaraka tamin'ny tarika STF. Feo amin'izay pejin'ny kolontsaina izay ihany efeto Antananarivo i Maître Gims Ratoa ka mbola amin'ny alahady izao ny fampisehoana ataony eto Antananarivo ho an'ireo malagasy mpankafy azy androany nitafa tamin'ny mpanao gazety malagasy ity mpanakanto ity fotoana nilazany ny fahavononany anolotra ny sosin'ny kanto ho an'ny malagasy.
Izay ihany koa no mamadika antsika amin'ireo vaovao iraisam-pirenena any Soudan Atsimo. Mbola tena mafy ny fifandonana, miezaka ny miaramila ara-dalàna maka ny tanànan'i Bor. Manoloana izay anefa, mbola mitohy ihany koa ny fifampiresahana any Addis Abeba, fifampiresahana hitadiavana vahaolana amin'ny tirara soudanais ity. Any Centrafrika efa tonga any ny fanampiana avy amin'ny firenena mikambana ho an'ireo mpitsoponenana avy any Bangui, fanampiana izay tena andrasana tokoa saingy matetika no anaty korotana sy herisetratrany ny fizarana azy. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Efa nandritra ny ora maro no niandry teto ireto olona ireto. Miomana ny andrainy fanampiana avy amin'ny firenena mikambana, mpitsoponenan'i Bangui. Herinandro maro no niandrasan'izy ireo ny menaka, ny vary ary kojakoja ilaina amin'ny fahadiovana. Efa ray volana izao niandrasana teto, milatsaka ny orana, mafana ny andro saingy izao vao nahazo. Mba afampaserana kely avy amin'ireto fanampiana ireto aloha, tena mbola manahirana kosa ny toetra raha. Mbola tena manahirana tokoa ny toetra raha satria ny 100% ny ireo mpitsoponenina etiana no nahazo izao fanampiana izao. Enonay tamin'ny radio fa ao dia hoe hisy sakafo zahayny firenena mikambana hono, kanefa aloha teto sy mbola nahazo izay izy. Izany ve dia mba mety? Alahelo tsy zaky intsony, izao no ny afaran'ny fizarana ny fanampiana. Ary ady tahaka izao foana isaky izay fizarana. Efa imbetsaka mihitsy izay no nanajanona ny fizarana fanampiana satria misy hatrany ny herisetra sy ny korontana. Fepetra vaovao no ndraisinay. Ireo izay ahazo fanampiana irery ihany sisa no afaka miditra ity toerana ity. Manoloana izay, tsy mihevitra ny anampisy ireo miaramilany any Centrafrika ny frantsay, ny minisitry ny fiarovana sy ny minisitry ny raharaham-bahiny no nanamafy io vaovao io. Tapitra ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity. Mankasitraka antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany tsy miova amin'ny valora sy efa ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay hoentin'ny Natalie Ramanambe. Veloma tompoko. Bonne année. Nouvelle année, nouvel arrivage chez Baolei. Baolei vous a présenté